Olona antapitrisany maro isan-taona no maty eran-tany, vokatry ny fifoana sy fisotroana zava-mahadomelina. Ary aretina sy takaitra tsy tambo isaina no mahazo ireo miankin-doha amin'izany sy ny manodidina azy. Azo soroana nefa ny tsy ahatonga amin'ireo loza ireo raha manao ezaka ny tsirairay. Misy mazava ho azy ireo ezaka sy toro lalana maro samihafa atao na omena mba isoroana ny fahatafidirana ao anatin'izany fahazarana izany. Eo ihany koa ny vahaolana ho an'ireo izay miankin-doha aminy. Hafakely ny anomboantsika ny fanadihadiana eto, satria hoentina ianao hitsidika toerana fanaovana fanatanjahantena anaty trano iray, izay mahasarika tanora maro tokoa ankehitriny. Tanora dia tanora tokoa ny mpitantana izany toerana izany. Ary notsindriny fa isan'ny antony nananganan'io toeram-pikotranana io ny anampiana ny olona hanana vatana matanjaka sy salama ary lavitry ny zava-mahadomelina. Manazava Andriamatoa Hery Andriamalala, mpitantana ny Body Master Class eto Soavinandriny. Voalohany indrindra aloha ny antony nanokafana an'ity salle de musculation na hoe salle de fitness ozy ny tanora amin'izao dia efa ela ny nanirinanana an'ilay izy satria efa tany amin'ny 2009 tany ilay izy nanomboka mbola tsy tena laza izany nikotrana teto Madagasikara. Fa vitsy no hoe bandy mikotrana hoe tanora ny lehilahy surtout zany tamin'izany tena hoe mazoto mikotrana fa taty hoariana moa zany fa hoe nisy vehivavy hoe mazoto mikotrana dia nitsiriny lefitra nisy kizy namana ireny mpiara-mianatra tamin'izany klasy de terminal dia hoe ndao mba hikotrana dia miaraka tamin'ny zalahy dia mandeha amin'ilay salina vita gasy kely ireny zany a dia nitsiriny hevitra taty hoariana anony efa niditra taty amin'ny université amin'izay dia mahatanorany tena dia misy projet idée de projet mandehadeha foana manetsidinena zany dia nataony inty fiche projet an'ilay izy ny business plan an'ilay izy a dia ndrefa fampidinika tamin'ny ray aman-dreny zany dia hoe zaozaozao no idée de projet anay ka tamin'izany moa nikotrana mbola tsy nalaza ny resaka salle de fitness a dia fampifandinika tamin'nyray aman-dreny dia hoe ndahoarana aloha andramana dia tamin'izany mbola matériel vitsivitsy kely moa ny concurrence tamin'izany mbola azo isaina amin'ny tanana angambany no hoe ny toerana nisy anay koa mbola azo lasainay hoe tsy nisy misy tamin'izany hoe 100 metre aux alentours la toerana nisy anay zany tsy nisy dia izay ny anton'ilay izy dia hoe nanokatra moa hoe fitaizana vatana ho an'ilay mpiaramonina ny tena tanjo anay tamin'izay zany. Ianao moa zany nyteny teo hoe anisan'ny tao anatin'ilay projet aloha hoe anampy ny mpiaramonina ny tanora namana zany. Ao anazy zany ny fahitanao fahazotoan'ny tanora zany mandeha amina toerana ohatran'izao? Ny amin'izany sy ny raha izay fanontaniana izay aloha dia ny amin'izany tamin'izany fotoa hoe 2009 sy amin'izao vaninandro iainantsika izao aloha tsy mitovy mihitsy satria tamin'izany ny ankizy namako mikotrana tamin'izany zao a mbola misy mikotrana izy hatramin'izao fa ny tanora amin'izao zany ohatrany hoe lasa raha miteny vahita ohatrany hoe lasa hoe geste sisa ny ikotranan'ny olona satria ohatrany hoe mahazomahazo forma dia hoentina izestiavana fotsiny e fa tsy hoe fitaizam-batana araka ny tokony ho izy izay zany aloha fahitako an'ilay izy amin'izao nefany raha ny tokony ho izy a hoe matoy ianao zany a nanomboka zavatra dia tokony fitainao hatran'ny farany iny fa tsy hoe tonga eo antenatenany ianao dia janona hafa indray raha hoe olona ho an'ny efa miasa rehefa tsy fidiny a dia fa ho an'ny tanora zany tokony hoe manana raha manana fotoana tokony mba hoe miditra salle de sport izy na ohatra hoe deux fois par semaine na ohatra izay zany. Inavy moa zany ny activité na fanatanjahantena hita atao aminareo? Ie, araka ny ma hoe salle de sport anazy a dia misy any mampiavaka ny salle tsirairay fa raha ny atao aminay manokana zao a ho an'ny lehilahy misy ny resaka fitness a musculation a dia misy ny hoe cardio training dia ho an'ny vehivavy koa nefany a misy ny amincissement a dia fitness a dia misy ny aerobika sy ny ohatrany hoe zomba mixa aerobika zany izy io a miaraka mikoatra efa mizatra raha zany e dia izay mampiavaka anay. Fanampiana zareo resaka
arakaraka ny atongavan'le olona hoe anena vatana izy sa ampitony vatana izy. Raha anena vatana izy de manao resaka abdô, manao le resaka aerobika iny. Fa raha ohatra ndray izy ampitombo ndray de manao ampitombo vatana hoe ampitombo fe ny vatana mihitsy, de manao squat, manao rehetrarehetra zay hoe fampitombona anazy. Ny tombony makaty amin'ny salle mba misy miencadre anao zany hoe misy coach zany a, de mba izy no manazatra anao tsikelikely hoe raha te hihena anao a zao ny zavatra tokony atao, raha te ampitombo anao a zao ny zavatra tokony atao, fa tsy hoe manao fotsiny zay araka ny tokony hita fa metimety aminao zany nefa tsy mampisy fiovana vatana le izy. Kotrana zany mamiresaka fahasalamana de fitezana vatana de mba hialana hoe andeha hisotrosotro araka amin'ny namana zany de mba misy distraction atao mba hampivoatra ny fahasalamana zany le za sy atomady vatana. Ho an'ny madama manokana zao inona ny tena nahasarika anao hoe andeha mba hikotrana? Andeha hikotrana fa fiarigetangetakely de mba manao sport zany e, mba mitaiza vatana, fa taloha manao sport fa noho ny jana de tena hitany izy lasa mitombo le vatana de inona ny antony, inona ny hitanao hoe niova zany tao ohatrany anao loatra ny nanao kotrakotrana kely zany? Tena zaloha tsapako hoe tena lasa matanjaka mandeha ara tsy sepotra zany tsofa, taloha sepotsepotra kely fa zao tena matsiaro matanjaka, tena forforma aloha zany forsa eo eo mihitsy. Fahasalamana voalohany indrindra ho an'ny vatana de mba io mba mahatsaratsara vika fa tsy le matavy be ireny fafinaretana ho anao. Za zany hitako ny toebatako hoe somary ngezangeza, ilaiko fahasalamana koa, zany hoe voafehy kokoa zany le izy amin'ny salojao moko misy coach manome toromarika. Voray volana zao nanao an'le izy a, de hitako hoe efa manomboka miamaivana za, efa niena ny poako. Za aloha botabeta aloha de kotrana mba hoe aka anenanena kely sady mora setisetitra foana kotrana, de misy fiovana le izy no rehefa kotrana. Tombony rehefa mandeha amin'ny toerana ohatrao a, rehefa ny an-trano zany tsy misy volonté mihitsy fa rehefa hoe ohatra misy miodikotra tsy maintsy miodikotra foana, fa rehefa hoe vonalena kotrana misy de mandeha amin'ny toerana ohatrao a, misy kotra tsara, misy mpanolo lalana tsara, de maso tombony koza le miditra sarana mijanona ny an-trano. Tena manampy satria io koa resaka motivation io zany, motivation personnelle hoe manana finiavana anao an'ity, de manana antony any amin'ny matohany mikotrana zany, fa tsy hoe taitaitra de mikotrana de tsy mikotrana. Fa ahoana hoe tena mikotrana ianao any de misy hoe coach manaraka rehetrarehetra mihitsy misy manaraka na lahy na vavy a, de ho an'ny resaka zava-mahadomelina raha ohatra hoe efa nisy prescription médicale de manampy zay, na koa hoe resaka kinésithérapeute reny, fa maka lalana avy any amin'ny dokotera anareo a, de atoronareo anay le zavatra mahazo anareo client zany, de afaka manampy zay amin'ny resaka ohatr'izay. Ianao zany raha te hiala amina zavatra ray, tsy hoe te hiala, mety misy olona hoe efa te hiala izy fa ohatra hoe lasa fahazarana sisa,
de ohatran'ny olona stressé zany e, de mila manaritry kely de afaka le stress, de ohatr'izay koa le izy raha ti alamina sigara ianao na toaka de mila mivily amin'ny zavatra hafa mihitsy zany, de any ianao mahita tontolo hafa indray hoe ohatra mety ampiko ity, mahitako tombontsoa mikotrana. Ino hitanao hoe problème ny olona tsy mikotrana? Raha izay ny mahakasika iny toro lalana mahasoa iray iny dia tsy nionona ny ekipantsika eto amin'ny F2 fa nidina teny Andravoahangy teny, nanantona manam-pahaizana mpitsabo iray nandalina manokana ireo voka-dratsy maro samihafa manodidina ny zava-mahadomelina ireo. Mitondra ny fanazavana ary ny dokotera Miarotsoa Andria Miarinarivo. Ny CCA na centre de Pularoaina aloha zany a dia toeram-pitsaboana tantanina fikambanana izay natao andray an-tanana ireo olona manana olana amin'ny fisotroana toaka na fifoana ronona, fifoana sigara, fihinanana paraky. Efa misy eto amintsika koa zao a ireo zava-mahadomelina hafa avy any ivelany any a toy ny kokaina, ny heroina, ny morfina sy ireo samihafa zay fiteny fampiparitaka amin'izao fotoana izao. Mandray an-tanana izay ireo olona izay manana olana amin'izy ireny ary manao fanentanana mampahafantatra izay manodidina ny azy io a, ary koa manao fanofanana ireo fikambanana na ireo samihafa vondron'olona samihafa izay mety mila fanofanana ny amin'ny hoe ahoana mampahafantarana ny sarababen'ny olona mikasika n'ity loza ateraky ny zava-mahadomelina ity. Dia ny ankabeazan'ny olona tonga eto izany a dia miandamem-bavy ary tsy mifidy sarangan'olona. Amin'ny voalohany aloha dia ny ankabeazany izany manodidina ohatra hoe vadiny mpisotro toaka, ohatra hoe ray aman-drenina olona mifoka sigara na ray aman-drenina ankizy mifoka rongony mitonga eto aminay. Dia misy ireo olona izay hoe te hiala sigara mivantana izany a maniry no ampiana. Ny fitsaboana dia mizara roa, mifameno. Misy ny fitsaboana ara-panafody izay ataon'ireo olona te hiala amin'ny fahazarana, dia misy fanafody zany ampiasainay aminy a amin'izay a manampy azy hiala amin'ny zava-mahadomelina ary tsaboana ny soritra aretina izay mitranga aminy a vokatra izay fandraisana zava-mahadomelina izay. Ny andihan'ny faharoa amin'ny fitsabonana ny fandraisana an-tanana dia ny siansa na psikoterapia na fanohanana azy ireo ara-tsaina. Mandritra ny fitsaboana ara-medikaly a dia mihinam-panafody ireo olona izay raisina an-tanana, fa misy ny fotoana izay tsara ny fampiasana fanafody, dia azo lazaina hoe efa manderery amin'izay ilay olona fa tsy miankina amin'ny fanafody intsony. Fa nefa dia mila tolotsaina izy ireny hoe ahoana no ahafahany miatrika ny fiainana andavanandro lavitra ny zava-mahadomelina, ahoana ny sirohana ny tsy hatapaverenana intsony amin'ilay fahazarana mandray zava-mahadomelina hoe mifoka sigara na mihinam-paraky na misotro toaka na mifoka rongony. Dia misy siansa maromaro izay iarahana aminy ahafahana izany manampy azy a hoe hiaina amin'ny andavanandro a tsy misy sigara na tsy misy toaka, tsy misy paraky, tsy misy zava-mahadomelina. Dia misy ihany koa eto izany a ny fifanohanana ara-groupy na hoe groupe de parole, izany hoe ao anatin'ny groupe io izany a ireo marary izay nandalo teto a no mifampizara traikefa ary mifanohana raha sendra hoe misy ny olana na hoe tranga miseho amin'ny tsirairay. Izay izany a ny asa izay sahany ny centre de Pularoaina eto Andravoahangy. Dia mikasika ireo olona tonga eto izy a dia ny manodidina aloha ny tonga aloha indraindray makato hevitra satria misy ireo olona izay hoe tena manana finiavana hiala, fa misy kosa e mbola ilay manodidina aloha ny mahatsapa ny tsy fetezana ao an-tokantrano na ao amin'ny fiarahamonina na arakasa, dia makato hevitra izy hoe ahoana sy ahoana ny itondranay a amin'ilay olona manana olana amin'ny fianakavianay. Dia misy izany a sady ny atao hoe conseline ho an'ireo manodidina izay amezana tolotsaina ho azy hoe ahoana ny ahafahany misarika ilay olona ho tonga aty anaraka ilay fitsaboana. Ny zava-misy mantsy rehefa tonga ao anatin'ny fanadejana na ny fiankinandoha amin'ny zava-mahadomelina ny olona dia misy ireo hoe tena tsy mahafantatra mihitsy hoe tokony hijanona, fa dia tena hoe io a no mampahazo aina azy, kanefa amin'ny lafika anakiray dia hita ihany koa ny fanombana ilay izy amin'ny mahadomelina azy a, ny fanombana ara-batana sy ny fanombana ara-tsaina.
ary eo indrindra indrindra ny antony mahatonga ilay manodidina tonga satria misy fanombana ara-piarahamonina be ihany koa zany a sy ny ao an-tokantrano ilay zava-mahadomelona dia izay fanampiana na conseline ho an'ny entourage na ho an'ny manodidina izay zany zava-dehibe ary indraindray a matetika dia lalana tsy maintsy atrehina zany a ahafahana misarika ny olona mba ho tonga saina mba ho conscient ny amin'ny hoe tokony akanisany ety amin'ny mpitsabo a ho ampiana izy dia misy araka ny tenenina teo ny fitsaboana ampanafody a misy ny fitsaboana ara-psikolojia fa misy ihany koa ireo olona zay tena hoe izy mihitsy a no mahatsapa ilay filana ho ampiana dia ampiana mivantana izy ohatra hoe hiala sigara hiala faraky misy ihany koa ireo hoe hiala zava-mahadomelona hafa ary dia tonga mivantana fa fa lehilahy tsy hizoviana amin'ny mponina ety Ambotrakely kosa no nanaiky hijoro vavolombelona amintsika ny niaina ny fisiankinan-doha amin'ny fisotroataoka. Izy no atao hoe bainina. Mpanasa fiara no asany ary tena hikoizana tokoa ny lehilahy amin'ny fikajiana izany asany izany. Raso izy ny taoka ry zalahy fa afaka. Baina anarako eto Ambotrakely lava eto Ambotrakely lasa sady tsy misy toaka be aka aloha fa kategorina na raha tsy dia hiverina tsy dia misy misy toaka tsy mba rahatiny aloha fa aloha manaja fa baina zao hoe inona ny hoe vokatra tsy mitoaka za zany ny tena marina aminahy zany ny lako taminazy tena mampitondra fahorina anahy efa mivoaka amin'ny alina miazakazaka zany efa tsy vokatsy mifokony efa resy fa le toaka mihitsy ny avantoroa tsy mihinana tsony mandratiny aroanafa telo taona zay ny lako taminoa tsy hiverina mihitsy. De inona ny hitany bainina hoe niova tamin'ny fiainany bainina vao nijanona ny bainina tsy nysorotsa vao tsy nijanona zany de hitako hoe misy masary misy misy toaka zany avitana zavatra mampilamina tokantrano. Misy afatra mba atao ny bainina ho an'ny akama raha be mahakasika nyresaka atao ny an'ny akama aloha zany raha hoe hiteny a mety hoe anina fa sarotra be aminah zany le fa hoe miteny olona fa ny aloha zany nafa hitako ny fiainako de tsy amiagavy azy zao mba hoe ajanyzanony toaka faratsy mety inona tena anampiana zany andro olona zay tafiditra ao anatin'ny fisotroataoko ireo a na erovana ny olona tsy ho tonga amin'izay fisotroataoka na sigara zay. Ny fanatanjahantena tokoa dia anisan'ny atao hoe antoka iray anisan'ny mahatonga ny fahasalamana ary rehefa tonga ao anatin'ny zava-mahadomelona ny olona dia matetika tena tsy misimihitsy fanatanjahantena na hoe fampiasam-batana io. Misy olona betsaka no milaza hoe zah tena sportifa be taloha za manao ohatran'izao fa rehefa tonga ao anatin'ny zava-mahadomelona dia tena adinika teraka ary tsy manana farisihana mihitsy a mba hoe miditra amin'ny fanatanjahantena nefa arak'izay hoe filany ny vatana ny fampiasam-batana io. Dia zava-dehibe zany a ny anerenana an'ilay olona izay tafiditra ao anatin'ny zava-mahadomelona amin'izay resaka fanatanjahantena izay kanefa amin'ny voalohany loha raha mbola tena azo lazaina hoe ao any tafiditra ao anatin'ilay fiankinan-doha izy a dia tsy mbola azo atao mivantana aloha ilay fanatanjahantena fa misy aloha fitsaboana ara-batana izay tokony atao aminy ary mandritra an'izay fitsaboana ara-batana izay misy fanafody ampiasainao a dia mila andalanina mihitsy ny fampiasam-batana fa aoriana kosa ataoko hoe aoriana ny ray volana izay anaovana aoriana ny fitsaboana zany a dia amporosihana amin'izay ilay olona hiditra amin'ny fampiasam-batana na ny fanatanjahantena. Tena anisan'ny voka-dratsy zany fa tsy fampiasam-batana ny olona mandray zava-mahadomelona dia misy a ny tena hoe hita mivantana raha zay ny fijery azy hoe na mahikely diso mahikely loatra satria lasa n'ilay zava-mahadomelona daoly a ny sakafo sy ny zavatra tokony ampitombo azy. Misy indray ny olona dia tena hoe mahery ny sakafo be dia lasa ngeza be indray nefa tsy manao fanatanjahantena zany hoe misy fiatraikana zany amin'ny resaka fisakafoanana ohatra ny fanaovana fanatanjahantena na tsy nefa mandray zava-mahadomelona ilay olona zay zany fiatraikany anankiray fa anisan'ny fiatraikan'izay tena hita amin'izao fotoana izao zany amin'ny resaka zava-mahadomelona dia ny fiatraikany ara-tsaina satria manova ny ainan'ilay olona mihitsy ny fandraisana zava-mahadomelona manomboka eo amin'ny alkôla sy ny rongony ary ireo zava-mahadomelona hafa. Ny sigara moa sy ny paraky amin'ny andavanandro dia tena manova ny olona satria hoe raha vao ohatra ka tsy mifoka sigara na tsy mihina paraky ireo olona zatra sy tafiditra ao anatin'ny fiankinan-doha dia mahatonga ohatrany hoe fatafitoinana na hoe nervosité raha vao tsy mahita sigara
dia lasa mifoka ny telo lasa dimy, dimy lasa folo dia tafiditra anatin'ny fiantsoana ireo izany raha misy gara sy miparaky ny resantsika. Ho an'ny toaka sy ny rongony indray a dia tena hita mihitsy ny fiovana ara-tsaina satria misy fiovana be any amin'ny atidoha any. Any amin'ny atidoha ny tena ampingavan'ilay izy a rehefa tafiditra eo amin'ny vava dia ny elenaky ny rà ary miasa any amin'ny atidoha dia manova ny ainan'ilay olona mihitsy raha olona mitokatokana lasa be resaka. Raha olona miresaka tsara lasa mitokatokana avy dia any amin'ny chambre any tsy misy fiarahana amin'ny ankonana sy ny fianakaviana mihitsy. Misy fiatraikany amin'ny arak'asa koa satria mahatonga demotivation. Mahatonga paresy akamona amin'ny resaka asa ary tsy vitsy ireo olona hoe tafiditra amin'ny fisotroatoaka na hoe fifoana rongony a dia tafara foana amin'ny asa ny eny fa na dia misy ary ny hoe opportunité ahafahany miasa atsy na aroa dia na voaroaka na hoe kamo a dia tsy miasa intsony. Anisan'ny fiatraikany ao an-tokantrano ihany koa a amin'ny resaka zava-mahadomena ny fikorontanana satria misy a ny tsy fahatomombana ny fifandraisana. Eo moa izany ny fahasamihafan'ny atao hoe ny sain'ny olona tsotra sy ny olona mandray zava-mahadomelina dia tsy mifandrindra mihitsy ny fifandraisana dia mahatonga ady sy fifandirana samihafa dia korotana. Dia hitantsika fa eny amin'ny fiainana andavanandro eny a ny fianakaviana izay miaina ao anatin'ny tontolon'ny zava-mahadomelina mety ny zanaka mety ny ray aman-dreny mety ny mpiraitam-po dia misy fiatraikany ratsy foana. Izany hoe raha ohatra vangoina izany dia hoe eo ny lafi ny ara-pahasalamana izay ahitana taratra ny amin'ny vokadratsy ny zava-mahadomelina fa eo indrindraindrindra ny ara-ankonana sy ny ara-piaramonina ary ny ara-kasa izany izay hita amin'izao fotoana fa tena efa me mianaka tia fandraisana zava-mahadomelina olo ity amin'izao fotoana izao izay ilana fisoroana tokoa. Soroana ny zava-mahadomelina manatinaty tsabo toy izao ny olona satria mahita ny vokany. Manahoana izay vokatra izay izany amin'ny fanatonana tsapa dia inona koa ny fandraisan'izay amin'ny fampandrosoana? Ia, azaky ny voalazako teo aloha dia hoe ny manodidina aloha ny tonga hoe inona ny tokony atao satria tena mikorotana ny tokantrano sy ny fiarahamonina dia manampy izay amin'ilay hoe fitsaboana medikaly a sy ny ara-psikôlôjia indrindraindrindra ary miezaka mamerina ilay olona ao amin'ny fiarahamonina satria misy izany olona tonga eto izany dia atao hoe roa amby telopolo taona fa mbola tsy niasa mihitsy ary tena hoe homeny ray aman-dreniny vola isan'andro anandro. Hitantsika angamba fa tsy dia tena ara-dalàna loatra izany fiainan'izany raha hoe olona ao anatin'ny tena tokony hiasa nefa ny dia toloram-potsiny dia manainga izay izany reny olo ireny a ny hoe ahoana ny ampikosihana azy a hijeriny ho aviny a anana fahaleovantena anana risika amin'ny hoe ahoana ny fiainana tokony hatrehany izany rehetra izany izany akoatra ny fitsaboana ataonay. Fa ny zavatra hita izany dia hoe tena manimba ilay izy a dia anisan'ny fisorohana indrindraindrindra izay atolotray eto amin'ny centre de cure aroaina ny hoe fandraisana andraikitry ny tsirairay mihitsy manomboka misa tokantrano ny amin'ity zava-mahadomelina ity a ny any anivon'ny sekoly ny any anivon'ny fiangonana ny any amin'ny fikambanana tsirairay avy any ny any amin'ny orinasa indrindraindrindra satria ny loharanokarena voalohany dia ny olombelona ary rehefa tsy lavirary ny maha olona ny olona anankiray dia mazava loatra fa tsisy ny fampanofina satria ratsy ny vokatra azo ny tsy ny fa eo amin'ny resaka famokarana dia sarihana koa ny any amin'ny manam-pahefana rehetra sy ny mpitondra mba hiahiatrika ny tiady amin'ny zava-mahadomelina ity satria zavatra hita amin'izao fotoana izao ny tsy fandriam-pahalemana ny herisetra maro isan-karazana ny alatra sy ny vonolona ny ahatoantsika hoe ny avibiana izay anisan'ny antony anankiray mahatonga ny olona ho tonga amin'ireny sehatra ireny dia ny zava-mahadomelina. Raha manatinatitsara hoe ny olona azo antoka ve ny fahasitranany a azo antoka ve ny fahafahany a amin'io resaka zava-mahadomelina io a rehefa tena manaraka ny torohevitra sy ny fanafody zao nenina tsara? Ny olona manantona eto amin'ny CCA dia raha ohatra ny vokatra azo a ny resaina dia dimy amin'ny valopolo isanjato ka hatramin'ny sivifolo isanjato ny olona tonga eto a dia miverina amin'ny fiainana ara-dalàna na ara-pahasalamana na ara-pifandraisana rehefa ny ankonana na ara-kasa. Ndeha ho resantsika hoe maninona ireo folo isanjato na maherikely ny tanaverina ny zava-misy a dia satria izy ireo izany a tsy nanana fahavononana mihitsy fa voatery ny mpampiasa ohatra na voatery ny ankonana na voatery ny fiarahamonina noho ny antony maro samihafa ho tonga aty izany hoe tsy nanana finiavana izy. Fa ny ankabiazan'izay olona tonga eto izany a ka manana finiavana na dia ampahany fotsiny ihany ary dia tafavoaka
ary izany ampiny izy amin'izay finiavana kely ananan'izay fa ozy hoe anisany mahatonga ilay fiverenana na rechute zany a na tsy fahombiazana ny tsy fananany fahavononana ny anisan'ny faharo ihany koa izay mahatonga ny tsy fatomombana ny fitsaboana zany a dia tsy fanampiny ny manodidina tsy fahampiny ny fanampiny ny manodidina satria ilay olona efa manao ezaka zany hoe ilay personne impliqué direct zany efa manao ezaka fa ilay manodidina indraindray mbola mampatsiany zavatra taloha izay anisan'ny manimba azy ihany a tsy mandrisika azy amin'ny tsara fa indraindray ary manosika azy sanatria hiverin-dalana fa tena eto zany a dia anisan'ny asa izay mifanana ihany keo a ny fanampiana ny manodidina na manao terapia familiale izay misy indraindray a maka ny any ampianarana mihitsy na ny any ampiasanan'ilay olona ahafahana mifanampy satria iny olona iny a dia jerena amin'ny lafiny maisy azy a tsy irairay avy dia ilainy izay fanaoana ny manodidina izay ary tena anisan'ny mandrisika an'ilay marary a na ny olona manodidina. Tsy ahivina fa mitaky faniriana sy ezaka avy amin'ireo izay miankin-doha aminy aloha voalohany indrindra ny fanatanterahana ireo toro lalana ireo. Ny tanjona dia ny anampiana azy ireo ho afaka tanteraka amin'izany. Ho antsika tanora angamba no lazaiko a hoe mila jerevana ihany ny vatantsika fa tsy roboa antsika akory ka hoe miaritory ah amin'ny folo alina na amin'ny roa ambin'ny folo alina dia mifoa amin'ny enina maraina ny andianatra fa ny vatantsika amin'izao a voatsy kolokolontsika dia afaka any amin'ny telopolo taonantsika any dia efa hitantsika hoe miamikentrona ny vatantsika miamarefo ny taovantsika taovam-pisefoana ohatra n'izany rehetrarehetra zany na dia tsy hoaka tia amin'ny salina azy ianareo raha nitsika tanora dia mandehana ihany ohatra hoe manao jogina iny amin'ny terrain de sport siny ohatra n'izany betsaka ihany koa ny sport afaka atao ohatra amin'ny musculation nefa fa hoe tanora mafitrika zany no ilaintsika mba hanana vatana sotomady a mandra-pahaviny any amin'ny dimapolo taona mihoatra any. Ny afatra homenan'ny tanora zany de hoe mba mazoto mikotrana tezao ny vatana sy mba kolokoloina zany satria sahala amin'ny rehetrarehetra any mba mila fikolokoloina ny vatana zany mila entretien mba tsy alaky antitra mba hatanjaka mba maharaka ny namana foana zany rehefa misy zavatra atao. Ho an'ny olona izay manana olana ao anatin'ny zava-mahadomelona nampitaiko teo ny afatra ho an'izay mbola tsy nanomboka tsara kokoa ary tena mety a ny tsy manandrakandrana satria efa hitantsika ny lafiratsiny. Ho an'ireo olona tafiditra ao anatin'ny fandraisana indrindraindrindra ny tanora na ny olon-dehibe ara dia miampita koa ny afatra hoe azo atao ny manampy anareo a hiala amin'izany fahazarana izany a miomana ary rehefa manana fahavonona anareo a dia eo izahay a indrindraindrindra tenatoeram-pitsaboana tianay ny sesiaa afaka manampy anareo ary eo ihany koa moa izany ny fampirosihana indrindraindrindra amin'ny fampiasam-batana ny fanaovana fanatanjahantena ara-potoana dia zava-dehibe izay fa ny tena irina dia hoe ny tsy hiverenana intsony ho an'ireo izay efa tafiditra mba hananantsika olombanina mendrika famokarana ho amin'ny firenena.